Eo amin'ny tontolo ny asa fanaova gazety indray nanao fanambarana ny olafitry ny mpanao gazety fa voasakatsakana voahelingelina ny mpanao gazety amin'ny fitrandrana ny vaovao any anivon'ny faritra any ahitana taratra an'izay ny faritra Diana sy any amin'ny faritra Atsinanana any ahoana ny hevitrao mahakasika an'izay Ya hitako le niteneny mpiara-miasamiko fa tsy hitako mivantana moa hoe fandresahany mpiara-miasamiko ny hoe misy olana zany amin'ny olafitry ny mpanao gazety de talohany idirana tato anatin'ny fandarana tafaresaka vetivety tamin'ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety ihany koa dia nanontany azo hoe ahoana ny fandehan'ilay ohatrany hoe fanairana zany ataony olafitry ny mpanao gazety eto aloha dia miray fo miray saina maneho firaisankina zany amin'ny mpanao gazety zay voatohitohina amin'ny fanaovana ny asany ny fahalalana fahalalana asa fanaovana gazety dia fahalalana fototra hiantohan'ny lalam-panorenantsika ihany koa za zany eto manao antsoavo amin'ireo tompona andraikitra rehetra avelao anao ny asany ny mpanao gazety na aiza izy na aiza afa-tsy hoe impératif na sauvegarde de l'ordre public zay moa le filazazy hoe raha tsy le fetra voalaza ny lalàna ihany de ny fetra voalaza ny lalàna moa de hoe ny fiarovana ny filaminam-bahoaka fiarovana ny secret d'état na hoe ny tsiambaratelo ny fanjakana na resaka mifandraika amin'ny ataontsika zany hoe sécurité ny fiarovam-pirenena zay ngamba filazana azy hoe défense nationale sécurité nationale défense nationale impératif na sauvegarde de l'ordre public resaka hoe secret d'état raha tsy zay zany a de tsy tokony zay ihany ny fetra zany zay ihany no ataontsika hoe limite zany na ny fetra ahafahatsika mampiatra n'ilay fahalalahana ahafahatsika hoe manakatsakana na manohitohina ny fahalalahany mpanao gazety anao ny asany raha ivelan'izay kosa dia manao antsoavo amintsika tompona andraikitra rehetra tsy akanavaka avelaony mpanao gazety a anao an'izay asany izay za aloha za manokana olo anjara so alovolola faly a ina mahafaly ah tsy sanatri fa nohitohinana ny asan'ny fanaova gazety no teneniko hoe mahafaly ah fa napangaina foana ako hatramin'izay hoe ohatrany hoe zany hoe alasolda na ohatrany hoe miray tsikombakomba amiko zany ny olafitra mpanao gazety ony kanefa io zao mazava tsara izy hoe manana indépendance tsara izy a manana fahaleovantena tsara izy a miteny ary reo olona teneniny ao anatin'ny fanehokevindreo hoe ny fanohitohinana izay resandreo de tompona ndraiky mpanjakana satria hoe tale any amin'ny faritra ny sinsisa sinsisa de teteny fotsiny a zany hoe mampirisika ny olafitry ny mpanao gazety mihitsy ah hoe tena arovy satria zay mihitsy ny rôlan'ny ordre de journaliste io zavatra ataon'ny Monica Rasoloarson io a ny tena rôlan'ny ordre de journaliste miaro an'ilay mpanao gazety individuellement zany manao ny asany zany a ao anatin'izay hoe fahalalahana izay tena rariny zany ny olafitry ny mpanao gazety ary eto a de manao antsoava isika tompona ndraiky mpanjakana tany faritra avaratry ny nosy tany Diana tany Menabe ihany koa tany Menabe tany amin'ny faritra Atsinanana avelao ny mpanao gazety a anao ny asany zany a araka ny tokony ho izy ary tsy tokony misimihitsy a fanohitohinana ny fahalalana ny asa fanaovana gazety a raha tsy le fetra voalaza ny lalàna ihany de mba manaja n'izay lalàna izay sika de mba samy manao ny asany zany satria mpanao gazety koa ny manao ny asany aza iverintsika hoe tsy manao ny asa mpanao gazety fa tena manao ny asany mihitsy izy a ao anatin'izay fanangonany vaovao zay